Tontolo iainana mirindra, fandaharana vokatry ny Minisiteran'ny Tontolo iainana sy ny Fandrosoana Lovainjafy, iresahana mahakasika ny tontolo iainana. Androany moa izany misy fanolorana valan-javaboary vaovao 21 eto Madagasikara sy ny délégation de gestion miisa 10, ary ny fagnomezana ny valan-javaboary 21 no tiako asiana teny, satria efa 10 taona lasa izay zany no nisiany fagnomezana fitantanana farany, dia izao zany vao nisy 11 taona aty aoriana vao misy indray ny fagnomezana fitantanana, ary izay mahatratra 1 800 000 hectares. Zava-dehibe ho an'ny firenenantsika zany zay, satria mila fitantanana ireny toerana izay mbola manan-tantara ireny, ka isaorana be dehibe ny fitondram-panjakana tamin'ny fitondrana fanavaozan'ny Repoblikan'i Madagasikara izay nafahana ireo mpiara-miombon'antoka hanohy izay fitantanana izay, ka isaorana be dehibe ny fitondram-panjakana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tontolo iainana mirindra, fandaharana vokatry ny Minisiteran'ny Tontolo iainana sy ny Fandrosoana Lovainjafy, iresahana mahakasika ny tontolo iainana.